Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alahady 21 janoary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 22 janoary taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Entanina ny mpampiasa ny ranomasina sy ny mpiandriaka mba ho malina fatratra rehefa ao anaty oram-baratra satria hanonja be ny ranomasina na hahery. Etsy ankilan'izay dia mety hisy tafiotra ihany koa ao anatin'izay oram-baratra izay. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mety arahan'orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Hiovaova kosa izany any an-kafa ka manodidina eo amin'ny 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'onja be na herin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany, hahatratra 3 metatra rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona mety arahin-kotroka indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa ao anaty oram-baratra. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, hahavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra sasany. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Anorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avo ny onja 2 hatramin'ny 2 metatra sasany. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Anorana tandrifin-drahona vitsy indrindra ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Anoram-baratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora indraindray rehefa ao anaty oram-baratra. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina amin'ny iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra sasany. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. An'oram-baratra mety ho betsaka indraindray. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa ao anaty oram-baratra. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2.6 metatra indraindray.